Am-pifaliana mandrakariva ry havana malala no ahazoana mihaona aminao mifampizara ny mofon'aina, ny tenin'Andriamanitra izany izay mamonjy antsika. Izany moa lohahevitra banjintsika amin'ity volana febroary ity, ka azontsika mamaka tsara, hamaky izany, hazoto tahiry izany am-pontsika be dia be koa mba hampiadana antsika, mba hampilamina ny fiainantsika. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika, izay manolotra ny tenany noho ny fahotantsika, hanafahany antsika amin'izao miara-belona ratsy fanahy izao, araka ny sitrapon'Andriamanitra Raintsika. Amena. Alarobia dimy Febroary 2025, Ibanjihina lohateny manao hoe Mamonjy ny Tenin'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Miderà an'i Jehovah fa tsara Izy, eny mandrakizay famindram-pony. Aoka ny Isiraely hanao hoe, Mandrakizay famindram-pony. Aoka ny taranak'i Arona hanao hoe, Mandrakizay famindram-pony. Aoka izay matahotra an'i Jehovah hanao hoe, Mandrakizay famindram-pony. Amena. Andriamanitra ô, ampiraiso re izahay zanaka, mba hazoto tsara ka hahavita be amin'ny asa izay atao. Fa fitiavana ianao ka afaka mampiray tokoa anay. Enga anie izahay tsy ho solafaka hiara-dia mandrakizay. Enga anie izahay tsy ho solafaka Hiara-dia mandrakizay, fa tsy hisy izay ho tanteraka raha tsy mifankatia. Ka tohano mba tsy ho reraka izahay raha mbola ety ety. Ka tohano mba tsy ho reraka Izahay raha mbola ety. Ry Jesoa Kristy Mpamonjy Ramany Lohan'ny Fiangonana, Ampianaro izahay hifankatia amin'ny hasy iombonana. Mba ho iray ihany izy rehetra ho ny tonom-bavaka. Ary izany koa no tarigetra Holezahana izao, ary izany koa no tarigetra Holezahana izao, fa tsy misy izay ho tanteraka raha tsy mifankatia. Ka tohano mba tsy ho reraka izahay raha mbola ety ety. Ka tohano mba tsy ho reraka izahay raha mbola ety. Ry Fanahy Masina ô mpampionona hafanao ny fonay. N'aiza n'aiza misy anay dia vonona hifanampy hifandray. Enga anie ho saina sy ho vavy iray Nentina nivavaka. Hampandroso ny fifankatiavana tsisy hifanavaka. Hampandroso ny fifankatiavana Tsisy hifanavaka fa tsy misy izay ho tanteraka raha tsy mifankatia. Ka tohano mba tsy ho reraka izahay raha mbola ety ety. Ka tohano mba tsy ho reraka izahay raha mbola. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra Mpanavotra Ianao, ka mitondra fahavelomana ho anay satria mahay sy mahalala ny zavatra rehetra. Midera sy mankalaza ary mivonahitra sy anaranao masina izay, ary dia mahatsiaro ny tenanay indrindra koa fa tsy tanteraka, Tompo ô, noho fahamasinanao, koa manantona Anao am-panetren-tena izay, mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay noho ny avotra nataon'i Jesoa Kristy teo amin'ny hazo fijaliana ho anay. Tompo ô, amakisian'ny mofon'aina izay dia taorian'ny Fananao Masina, hamantaranay ny sitraponao. Aoka hitombo ny finoanay Anao, Ilay Masina. Anaran'i Jesoa Tomponay no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana dia ho hitanao ao amin'ny epistily nosoratan'i Paoly ny Efesiana. Efesiana toko voalohany manomboka ny andininy fahafito ka hatramin'ny fahefatra 18. Mivaky toy izao, Anaran'i Jesoa. Izy no ananantsika fanavotana amin'ny rany, dia ny famelana ny fahadisoantsika araka ny haren'ny fahasoavany, izay nataony be ho antsika tamin'ny fahendrena sy ny fisainana rehetra. Rehefa nampahafantariny ny zava-miafina ny amin'ny sitrapony isika, araka ny safidiny izay nokasain'ny tenany, hahatanterahany ny fitondrana atao mandra-patapitry ny andro voatendry, hanangonany ny zavatra rehetra ho iray ao amin'i Kristy, na ny any an-danitra, na ny ety an-tany, dia ho ao aminy. Ao aminy koa nanaovana antsika ho lovany, rehefa notendrena rahateo isika araka ny fikasan'izay mahefa ny zavatra rehetra, araka ny ankasitrahan'ny fony. Mba ho fiderana ny voninahiny izahay, izay nanantena an'i Kristy rahateo. Ao aminy koa ianareo, rehefa renareo ny tenin'ny fahamarinana, dia ny filazantsara famonjena anareo. Eny, ao aminy koa ianareo, rehefa nino, no nasiany tombo-kase tamin'ny Fanahy Masina araka ny teny fikasana. Izany Fanahy izany no santatry ny lovantsika ho amin'ny fanavotana ny olona izay nalainy ho an'ny tenany ho fiderana ny voninahiny. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanan'i Jesoa Kristy ilay mofon'aina izay Teny tonga nofo ho antsika. Mofon'aina ho antsika anio ry havana, vakina tamintsika teo ny Efesiana toko voalohany, andininy fahafito ka hatramin'ny 14. Epistily nosoratan'i Paoly amin'ny kristiana tao Efesosy izay nanasongadinan'i Paoly fa i Kristy no ivon'ny zavatra rehetra satria Izy nanavotra antsika. Satria Izy nanavotra antsika, hoy ny andininy fahafito. Izy no anantsika fanavotana amin'ny rany, dia ny famelana ny fahadisoantsika araka ny haren'ny fahasoavany, hoy ny voasoratra eto. Abaribarin'izany teny izany ry havana fa ny sorona nataon'i Jesoa no mahatonga antsika hahazo famonjena ka nampihavana antsika tamin'Andriamanitra indray raha efa very noho ny heloka amam-pahotantsika isika. Koa andeha tsy hamavanina izany fanoloran-tena tsy manam-paharoa izany fa andeha asiana vidiny ka horaisintsika ho antsika. Raha lazaina amin'ny teny hafa koa anefa dia ho izao, ivelan'i Kristy dia tsy misy fanavotana na famonjena azontsika antenaina na dia kely monja aza. Izany ry havana. Misongadina eo koa ry havana, ao aminy no nandraisantsika ny lova. Izany koa vao hita eto ry havana, andininy 11. Ao aminy koa no nanaovana antsika ho lovany, rehefa notendrena rahateo isika araka ny fikasan'izay mahefa ny zavatra rehetra. Na i Paoly Apostoly izay manoratra eto, na ny kristiana tao Efesosy izay andefasana izao taratasy izao, dia lazainy fa samy ao amin'i Kristy avokoa. Rehefa nandre ny tenin'ny fahamarinana, dia ny filazantsara famonjena, rehefa nino. Koa vokatr'izany dia nahazo ny Fanahy Masina, izay lazain'i Paoly rahateo fa santatry ny lovantsika ho amin'ny fanavotana ny olona izay nalainy ho an'ny tenany. Rehefa nandray ny filazantsara izay nitoriana an'i Kristy tamintsika isika, dia tonga mpiray lova amin'i Kristy koa. Misitraka ny fifalian'ny olom-boavonjy ary manan-anjara feno amin'ny fanjakan'Andriamanitra, hany ka tsy diso anjara amin'ny fiainana mandrakizay izay efa nomanin'ny Tompo ho an'ny mino Azy rahateo. Izany ry havana, izany ny famonjena entin'ny Tenin'Andriamanitra rehefa vakianao, rehefa iainanao, rehefa inoanao, rehefa raisinao. Raiso izany, dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra no mofon'aina nomenao anay izay milaza fa Kristy ny ivon'ny zavatra rehetra satria Izy nanavotra antsika ary ao Aminy nandraisantsika ny lova. Tompo ô, sitrano ireo marary ka omenao fanantenana amin'ny fanasitranana. Mpanasitrana mahay indrindra Ianao, koa tohano ny asa fitsaboana. Ampiherezo izay azon'ny manjo ary vonjeo ny marivo zokiolona sy ireo sahirana. Itsinjovanao ireo any am-pigadrana rehetra koa. Tahio ny fihazakazahanay amin'ny asa aman-draharaha, amin'ny fianarana, amin'ny tokantrano, Ary ny fikasana, ny vavakay, dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay efa nampianatra anay koa. sy nampiombona anay amin'ny vavaka manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, ho masìna anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Mionona izy hanana sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Aza matahotra ianao fa momba anao aho, ary aza mierikerika foana fa izao no Andriamanitrao. Mampahery anao aho sady mamonjy anao, eny mitantana an-tanan-kavana amin'ny fahamarinako aho, ho Jehovah Andriamanitr'i Israely. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.